Sau ni poliste ni suci repane da ca ți amptona pa mir quelque Sri Lanka iren tu ja vula mena si vat su an suk suku chatea ca tenem ni serana piramanit na ivat ande wa raiti ca va volta pa tapani Rola panenda ke fa pa mir quelque no fo samtri ni poliste ti isuci fo fito be fortuna munzi zrola ireto de cuisine amin'ny fanendana satria tsy vo izao no tratra nanendaka no ny fiaramiasa to amin'ny vomeran'ny fandriampahalemana sy ny polisy pirenena dia fantatra ny toerana fanaovana izy ireo ny asaratsiny ary mbola teo ampanomanana izany izy ireo no tratrehaky ny polisy manao fisafoana dia tsy hisotra Teratany Sri Lanka iray antsoina hoe Mohamed saika iondrana tetsy vato hiazo an'i Colombo mandalo Maurice Dubai ho Malerive no nahatratrarana bolongana volamena milanja 530 sy 800 grama rehefa nataony fitiliana rehetra no izy nampiaia dia tratra fa nafeny tao anaty fitombenina ny bolongana volamena misa fito milanja 530 sy 800 grama miampy vatosoa miloko manga heverina hoe safira milanja 20 grama Oanzay nirotsaka ho mpifaninana ho mpianatra ho zandary andehany fa 770 dia fa azo alaina eny amin'ny tompoparitry ny zandarimaria brigady amin'ny toerana anaovana fifaninanana ny taratasy fiantsoana anterina fa nisivy sy ny 10 jolay 2020 sy 8 ny fitoam-panadinana manerana ny nosy azadintso an'ny karapanondrom-pirenena Ny 4 jolay ka hatramin'ny 13 oktobra 2020 sy 8 kosa no tetiandro anatanterahana ny fitsarana miaramila isantatra izany ny Antananarivo renivohitra izay anomboka ny alatsinainy avy izao ka haritra iray volana ary atao eny amin'ny kianjan'ny Betongolo marina fa ny tanora lasy vavy 17 ka hatramin'ny 13 taona no miatrika izany ny karapanondrom-pirenena ihany no entina ary anjaran'ny tsirairay no mitahiry ny karatra maitso mba tsy ho very satria tsy misy ny duplicata azo omena